Matazany toerany pitsikily mena fasany, mpiady mahery fo, tsara tsodrano avy amin'ny rasany. Mahita an'ireo afenina fa nasaina mody fanina, de mody miseho mangina fa ny marina tsy aisakanina. Aty raha hihaino feo vetivety de mankaleo, fa mba manala ny 1% ny ratsy raha miseho. Soraty ny tantara atsao rehefa voararaka, ny marina no anjaka rehefa samy anao ny tsara. Marina mitavosavosa hoy ny filasany retsy loza, sosoan'ny lainga tsara lahatra mampidi-doza. Samy mamboly latabatra, penina sasapatra, tsy hitondra soa anao fa olon-dratsy mono asandratra. Nakaiza ny olon-kendry? Jereo ny olom-boatendry, jereo ny olom-boafidy sy ny fari-piainan'ny mpifidy, jereo ny elanelan'ny irakiraka sy ny mpaniraka, de mbola misy mametraka anivon-tany sy morontsiraka. Ratra tsy mety mikombona, zaraozarao sao miombona, alefa ary misolelaka raha te hahazo tombony. Anjakana de akana de takana, fanambakana mikararana ataon'ny olom-panjakana. Firenena demokratika tsy tafa ny politika, miady seza de ze point sa mampakatra krika. Na fanehoan-kevitra mihidy eto amintsika, fa vao misy maneho hevitra de ny mpitondra no alerzika. De inona ny fanefitra? Tsisy azo ilana hevitra ao an-trano, tsisy atokona tany mena tsy hirehatra. Matsikaritra miandry rehefa ela loatra ny aritra, tsy mahafantatra ny tsirony le hoe miaina finaritra. Firenena ray, nosy ray, fiteny ray, raha ray, fa mponina miatsara vela tsy mandrakizay. Nandoa fadi-poko, mifamono ny samihafa loko, mpiray raha natao sorona mbola tsy maty am-po. Fitrandrana kaporaraka hodina tsy jerena, rotiky ny varimaizina iraisam-pirenena. Voasokajy ho isan'ny tany manan-karena, fa ny fandrosoana no vesaran'ny fitiavan-tena. Tsy mbola manangasanga Gasikara ny fahafahana, halatra sy fitaka ny miha mahazo vahana. De aleo ihany zay hiaritra ety amin'ny tany, ambany tany mamiko, Ambohimatazana ny akany. Ambohimatazana toeran'ny mpitsikilo mena fasany, mpiady mahery fo, tsara tsodrano avy amin'ny rasany. Mahita an'ireo afenina fa nasaina mody fanina, de mody miseho mangina fa ny marina tsy aisakanina. Aty raha hihaino feo vetivety de mankaleo, fa mba manala ny 1% ny ratsy raha miseho. Soraty ny tantara atsao rehefa voararaka, ny marina no anjaka rehefa samy anao ny tsara. Firenena mihareraka, ny mponina misaferaka, sasa miandry ilay mpamonjy nefa trety mbola tsy teraka. Robaina ho an'ny vazaha mamalira sa hatramin'ny omby alaina keriny eny an-tanan'ny tantsaha. Raha voagasy mitafatafa de milatsaka ny jadona, ry mena sofina ambony tapis rouge raha vao migadona. Tandro filaminana ny fantsika iorenany, fiarovana ny seza fa tsy ampandry fahalemana. Yeah, cher mpiray tanindrazana, efa lafo amin'ny karana hatramin'ny tanindrazana. Ny totofan'ny mpanambola ilay tanimbary fahiny, na ny kadasitry ny tany efa any an-tanan'ny vahiny. Tsisy ambaratsony ny mponina Ambohimatazana, gatra ny ranomasina ka manaiky ny fanagiazana. Tsisy irarahiny an'izay lalam-panorenana, mitady samirery tsy miandrandra fanarenana. Mahita fa mangina, tsy hita ny famatsiana, revena ny fihafiana ka zay misy ny kafiriana. Tsy natao hitomanina, raketina anaty rima, ho reny tompon'andraikitra fa tsy foana ny fahoriana. Aty amintsika ny fakany, dia any an-dafy ny felany, mandeha ny fitrandrahana korobaka ny velany. Dedaka anatrehan'ny firaisamonim-pirenena, dia lazao fa tsy ny mpitondra no namotika ny firenena. Misy miezaka, vitsy an'isa nefa ka mifesaka, sarety tsisy kodiarana amina lalana tesaka. Molady mazana no miandry anao ry Ambohimatazana, lova faharazana, masina ny tanindrazana. Ambohimatazana, toeran'ny mpitsikilo mena fasana, mpiady mahery fo, tsara tsodrano avy amin'ny rasany. Mahita an'ireo afenina fa nasaina mody fanina, de mody miseho mangina fa ny marina tsy aisakanina. Aty raha hihaino feo vetivety de mankaleo, fa mba manala ny 1% ny ratsy raha miseho. Soraty ny tantara atsao rehefa voararaka, ny marina no anjaka rehefa samy anao ny tsara.